izay ny amin'ny vaovao iny fa feno fitotoana ho maly kosa ny 7 febroary izay ny arahantsika nahita ny aina latsaka ainana fohy betsaka teny Ambotsirohitra nandritra ity andro ny 7 febroary ity samy natsiaro ary nampiseho ny fomba nanionany izay andro ny 7 febroary izay indrindra ary ireo mpanao politika omaly alahady ny fandimby tonga teny Ambotsirohitra ireo antoko vondrona politika ary ihany koa mpanao politika tonga nanamarika ny fahatsiarovana ny datiny 7 febroary sy 7 teny anoloan'ny lapam-panjakana eny Ambotsirohitra ireo atoko vondrona olona manana maizy azy eo amin'ny sehatrin'ny politika omaly isan'ny avaka ny fandalovany antoko Mapara nitarihandra matora Zanamaso Kristina izay hinanana ny maizy azy tokoa taorindreny tolona tamin'ny taona 7 ireny ary fototry ny fitozoronny fitondrana tetezamita tsy maty ny afo ny fahatsiarovana andro matora izay lavo tamin'izany tolo fahafahana zany ary mbola misy maritsora ihany ko any amin'ny faritra tsimo izay misy ny kere izay tsy ampy ary dia maro aza amin'izany tsoa no efa namoina no fanaoanana zany ka andisany fijoroany amin'ny fijerenany vahoaka sy fitiavana tanindrazana daholo zany rehetra zany tonga nametraka fihazamboninkazo teny Ambotsirohitra ihany ko Andriamatoa Ramarisaona Alain raha tsy fikambanana maromaro ohatra zany tsy navita ny 2009 zay aloha tsara fantatra raha io ny tsy hoe tsy mitambatra e fa le fiarahan'ny hery miaraka fa samy manana ny lalany zany fa nefa samy manana ny tanjony iray a zay ny mahatonga azy tonga name voninahitra ireo namoy ny ainy teny atoerana ihany ko Andriamatoa Homonjaroandefo filohan'ny antoko monima izay efa prime ministra nandritra ny tetezamita ny ainga tamin'ity 7 février ty ange nazahoantsika ny atao hoe secretariat d'état à la gendarmerie fa talohan'izany a dia nitambatra tany amin'ny ministère de l'intérieur fitakiana zany a araha tsy nisy tia dia tsy nisy zany saiky zany ankehitriny efa zava-dehibe zay miodina tsara ve ny fandriam-pahalemana fanontaniana mbola azo apetraka zay betsaka ny zay ohatra anankiray fotsiny fa raha misy ny fijoroany fanjakana ta teorina mandrakiti ankehitriny raha tsy nisy zao zavatra zao a tsy hitatsika teto amin'ny firenena daoly angamba ny olona ankehitriny nanatra fihazamboninkazo ihany ko irosy solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny hiboribory tany faefatra fatsiarovana andreo lavo to amin'ny tolona ary zaho manokana isan'ny nandanako manokana raha tsy nisy an'ireo olona ireo a tsy tafody teto 7 taona tany an-dafy a exile a raha tsisy ny tolo iny tsy tafody teto de zay ny sorako azy zay ny nandanako manokana tsy dia nisy hetsika lehibe teny Ambotsirohitra ho fanamariana ny datin'ny 7 febroary satria dia efa niatrana ny mpitandron'ny filaminana isoroana izay endrika amin'ny fihetsiketsehana nofefena ary nohidin'izy ireo rahateo ny manodidina ny lapam-panjakana eny Ambotsirohitra izay toerana voasokajy ho faritra mena